Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo resadresaka tafatafa amin'ilay resaka kilalao any amin'ny lava-body indray re? Androany atao ahoana ilay izy atoro aminareo. Ity ilay izy ity, ity hitanareo ity a. Mi, natokana ho an'ny olona izay mampiasa ilay lavaka any aoriana ihany ilay kilalao. Ohatr'izao ny angeza ilay izy. Dia atao ahoana mampiasa anazy? Anoranareo zako. Ho an'ny rehetrarehetra izay te hampiasa ilay lavaka any aoriana dia ilay kilalao boribory ohatry ny atody ohatran'ity no ampiasaina dia mividy ho apetrako amin'ny commentaire eo ilay kilalao anankiray fanasana ilay lavaka anao ilay tsinainao ao satria feno tay biretaka be masiso ao tsy maintsy sasana ilay izy dia zay vao mety. Ity aloha no atoroko anareo izao hoe atao ahoana ny mampiasa anazy, mividy menaka izany ianareo, apetrako amin'ny commentaire eo daholo ilay fitaovana anankitelo ampiasaina dia ireo no tsy maintsy atambatra raha tiana hoe hadio ilay lavaka any aoriana satria raha tsy manadio isika dia lasa maimbo tay be any, masiso. Ampiasaintsika aloha ilay izy dia mifanaraka ianareo roa indrindra dia raha tafiditra ny eo fa i ramose no mampiditra ilay izy, apetraka ao ilay izy mandritra ny 20 minitra, 25 minitra, 30 minitra raha ela indrindra. Inona ny antony ametrahana an'ilay izy ilay mipelipelika ao dia antony satria mba hampisokatra ilay izy satria tsy inona lavaka kely ohatran'ny tsinay tsinay kely ohatran'iny tsy maintsy atao ngôza somary boribory ohatran'iny ampidirana ilay andramose. Noho izany izany tsy maintsy apetraka ao izany ny asan'ilay izy dia apetraka eo ilay izy mandritra ny 25 25 minitra, 30 minitra raha ela indrindra dia miandry eo mipetrapetraka mahazo aina eo somary mifanorokoroka makamaka aina eo nareo anankiroa mandritra izay fiandrasana izay fotoana izay. Dia rehefa vita izay esorina ilay izy dia alaina ohatra ity indray ilay kilalao manadio ilay tsinay ao anaty ao. Dia ampiana rano ilay izy, efa misy fitaovana ilay somary boribory ohatran'izao ilay izy dia misy taho mahitsy ohatr'izao apetraka amin'ny commentaire eo ilay izy. Dia ampianao rano dia iny i ramose no mampiditra ilay izy, elah mampiditra ilay izy manadio, atao ohatran'ireny manao tuyau ireny, ohatran'ilay tuyau ohatran'ny ahoana tsika ilay mitifitra tuyau ireny dia potsipotserina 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 tofitifirina mba hivoaka ilay tay biretaka masiso ao. Rehefa vita izay dia afaka mampiasa menaka amin'izay rehefa hanamboatra ilay any aoriana ianareo satria any tsy miteraka rano dia tsy maintsy ampiana ilay menaka, apetrako amin'ny commentaire eo ilay menaka dia iny no mampalama ilay izy. Raha tsy manao an'izay ianareo sady maimbo tay no masiso no mbola maisatra dia inona moa izany ny fahafinaretana? Tsara foana ny madio. Torohevitra natoroko ho an'ny vehivavy, indrindra efa manana lalan-jaza, aza mipingapinga. Ny lehilahy tsy maintsy hanintona foana hoe ndao ampiasaina ilay izy. Hajao ny vatana, hajao ny fahasalamana. Tsy ny hadalan'ny lehilahy akory. Raha miteny ndry rehefa tsy tia ndry ilay izy dia ajanony. Ny lehilahy ihany koa mila manaiky ialahy hoe tsy mety amin'i madama ilay izy, tsy mety. Fa ity natokana ho an'ny lehilahy samy lehilahy no mampiasa an'ilay izy. Raha ohatra koa moa ndry ka hoe te hankafy, te hanala azy moa izany, te hampiasa ilay any aoriana dia izay no atao mba hanadiovana ilay lavaka any aoriana. Tsisy mahamenatra na mampatahotra izany fa rehefa tia dia atao, rehefa tsy tia tsy atao. Tsara ho fantatry ny tsirairay fa ho an'ny lehilahy moa izany ny ary amin'ny lavaka any aoriana no mitady ny point G. Ho an'ny lehilahy rehefa hitady an'ilay izy dia Eo amin'ny roa santimetatra eo no mampiditra ilay izy. Raha ohatra izao ka mahitsy ohatran'izao elah dia tsy mahitsy izany ilay izy fa ny lehilahy izay mampiditra somary atsatoka midina ohatran'izao ilay izy. Elah izao mahitsy ohatr'izao dia tsy tsy manatsatoka ilay ery fa somary milentika ohatran'izao ilay ery no mampiditra ilay mba hampa tsy atao mahitsy izany fa somary aletika mitsatoka amin'izay mampifandona amin'ilay prostate dia any no misy any ilay point G an'ny lehilahy. Zay dia mazotoa. Samy hampiasa ny anazy amin'izay zany zao rehefa any aoriana amin'izay dia samy hanetsiketsika ny anazy amin'izay io a.